Azafady re tompoko raha manao vidéo, manao live za androany. Za manan-janaka maty efa rehefa tamin'ny alina aty amin'ny jeu aerobic. Efa naterina tamin'ny maraina tamin'ny firy le zanako, efa naterina tamin'ny efa naterina tamin'ny firy maraina taty amin'ny morgue. Mbola tsy asian-dry formol hatramin'izao, tsy mahazo mivoaka hono izahay fa tsy mahazo mivoaka hono izahay fa mila atao analyse na variole zany hono ny zanako. Zay hono zareo vao mampivoaka anay. Io zanako efa maimbo, tsy asian-dry zareo formol hono hatramin'izao raha tsy efa mivaly le hoe négatif sa positif le variole. Zanako nefa ato efa maimbo. Zanako ty e. Zanako. Io le zanako ato a efa maimbo ato anaty morgue sy raharahin-dry zareo. Mampasy tesiny mama. Tsy asian-dry zareo formol ny zanako fa miandry hono zareo hoe positif sa négatif vao zareo hono manao formol. Vonjeo za rapanjakana, vonjeo za ty zanako kely ty. Vavitokako izy io, vavitokako. Io zanako maty nanomboka tamin'ny alina jusqu'à zao tsisy formol efa maimbo ny zanako nefa zay mbola ho any Tamatave hody. Iadivan'ilay olona ao ivelany ao izay, ministeran'ny fahasalamana. Fa tsy avoaka avy avidin-dry zareo daholo ny vavahady rehetra rehetra, miaramila feno. Feno ny miaramila, feno ny miaramila ato miambina anay sao dia hivoaka hono izahay hitondra ny zanakay maty. Tsy mahazo mivoaka na. Lasa aleoko sary ny, lasa aleoko sary ny gendarme. Ny zanako ato efa mantsina, efa maimbo, efa mandeha rà amin'ny lamosina, tsy asian-dry zareo formol, tsy asian-dry zareo mivoaka. Zao. Zao. Eo. Savorovoro. Zao. Zao embenan'ny gendarme ny vavahady sao zay mivoaka. Maty tamin'ny zanako zay. Zanako ato efa maimbo ato anaty morgue, tsy asiana formol hono fa sao dia positif. Raha positif hono izy dia tsy alefan-dry zareo mody any Tamatave. Fa alefan-dry zareo eto ny zanako. Zanareo ra fanjakana, vonjeo za amin'ity zanakeliko ity. Vonjeo za Jesosy amin'ity zanako ity efa maimbo. Tsy miandry zareo anah hono ny zanako. Nefa za niteraka anazy. Maty zay e! Maty avy tamin'ny alina ny zanako, maty tamin'ny alina. Tsy miandry zareo anah. Vonjeo za ra fanjakana, mba partageo ty vidéo ty fa marary za e! Zanako tsy asian-dry zareo formol. Efa feno rà ao ambanin'ity zanako ty ao. Tsy asiana formol zany sao dia positif fa rehefa négatif hono izy vao asian-dry zareo formol zay vao mahazo mivoaka. Nefa le zaza efa mantsina, efa maimbo le zaza. Maty zazagnahary e! Vonjeo zaho. Mitavorovoro ny fianakaviana mangataka mafy amin-dry zareo fa tsy alefan-dry zareo. Tsy mahazo mandeha hono dia zandarma miambina anay. Zandarma miambina anay ao amin'ny vavahady sao dia mivoaka hono izay. Nandeha vide crédit aby izay tsy alefan-dry zareo. Mba partager ty vidéo ty e! Marary za ty zanako vavy 3 taona ty e! Ity ny andohan'ilay aretina an'ilay zanako. Nenjera ilay zanako, nenjera, nandia ilay zanako dia nenjera. Dia nivonto be ny tongotra dia noentina tany amin'ny doha, noentina tany amin'ny mpanotra. Satria za aty Antananarivo dia tsy mahafantatra hoe aiza misy mpanotra mahay. Fa dia izay mpanotra natoron'olona dia nalehako, nalehako. Tonga tany amin'ny mpanotra tsy nahay, tsy nahay raha ilay mpanotra. Nandeha nifindra mpanotra hafa koa, tsy nahay raha koa, vao maika nivonto ny tongotra an-janako. Maty za ny zanako ty e! Misy variole zany hono ny zanako nefa zay tsy sady tsy nanao analyse zay tsy nanao ninoninona akory dia asiany dataon-dry zareo fa hoe misy variole hono ny zanako nefa ty tongotra an-janako ty no nahatonga ananjy maty, ty tongotra kely zanako ty nahatonga ananjy maty, maty za Zagnahary vonjeo za, partager-nareo zalahy video ty, avoakay zay ato, avoakay ato zay e, avoakay ato zay aty amin'ny morgue aty amin'ny aty aiza moa nareo ty? Aty amin'ny Gérard Robic, tsy alefa-dry zareo mivoaka, zandarma miambina, zandarma miambina ny vavahady. Tsy mahazo mivoaka izay. Nefa ny zanako tsy asiana formol, nolazaina fa hoe misy variole dia mbola natao analyse ihany. Miandry ny analyse mivoaka hono raha ohatra ka negatif zay vao ataon-dry zareo formol. Fa raha positif hono dia tsisy atao formol fa tonga zareo any mandevona anazy. Marary za ny zanako atao an'izany e! Marary. Oy zanako ty e! Maty za zany e! Io ty ny andohan'ny zanako ty. Ity ny andohany ty tongotra keliny ty nianjera. Io ty zanako ty nokopelipelika kely zay izy ty. Nianjera izy rehefa nianjera dia nivoto ny tongony dia io mangana be io. Dia nahazo mpanotra tsy manjary. Dia niakatra dia lasa nivoto. Lasa nitaroka tazo mahery ho an'azy ilay izy e. Afaka 3 andro izy dia maty. Maty ta maty tamin'ny alina ny zanako. Mama marary aminà mama. Marary aminà mama zanako. Efa maimbo ny zanako. Efa mantsina ny zanako tsy asiana formol. Tsy asiana formol ny zanako satria efa maty, efa mantsina nefa tsy asiana formol hatramin'izao nefa zareo dia olona manan-janaka ihany tsy manana fo mitempo hoe reny za ty vampitokako ty 3 taona. Maty zazagnary vonjeo zay e. Atao morgue zay ry Gérard Bika. Io zanako keliko 3 taona io. 3 taona io zanako io. Zanako tsara tarehy kely io. Io zanako tsara tarehy kely io. 3 taona izy io. Maty zazalahy e. Efa rà fao amin'ny lamosina an-janako akao, efa rà, efa maimbo. Tsy asiana formol zany hony. Zareo hony matahotra ny asan-jareo hony. Mba tsinjovinareo ozizy ny asanay sy ny vady aman-janaka anay ozizy. Zay ozizy tsy hanao formol an'io raha tsy efa fantatray fa négatif ozizy le variole de singe. Tsisy variole de singe zany ny zanako fa zareo te hitady laza. Ataon'zareo fitadiavam-bola zany ty zanakeliko ty hoe misy variole ray tao amin'ny Gérard Robic. Matsazanare, matsazanare. Ity ny andohan'ny aretina zanako. Mama, marary za mama. Ozon-janako tamin'alaly. Te hisotro rano izy, tsy avelan'ny dokotera izy misotro rano izy. Efa misy rano izy izy dokotera io sérum io efa misy rano tsy mahazo misotro rano izy. Miteny zanako mama za hisotro rano, tsy mahazo misotro rano a. Anao nga ratsy lao a, oziny. Anao nga ratsy lao mama, za nga tsy amenao rano e. A papa ameo rano za. Ah ozy izy ny papa, avy akeo anao vao miagna rano. Anao papa tiako e. Anao papa tiako e. Tiako anao papa e. Après 5 minutes an'igny niakatra ny mason-janako dia maty izy. Niteny dokotera fa hoe tsy amena rano izy fa ameo ronono. Namena ronono ny zanako, ronono tsy haiko agnaran'igny ronono karaha noron'ursi regny izy. Natao tapaka tapaka tavy ino moa ty? Tapaka rahana yaourt, tapaka boîte-na yaourt ny eau vive dia natao le ronono, igny no hohanin-janako. Avy nahazo an'igny zanako, tonga dia nisefosefo be sepotra. Ah, zanakeliko ty e! Ah, zanakeliko ty e! Ah, zanakeliko ty e! Oy, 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 zanako, laozanao mama vampitokana. Ah, vampitokana anao ty e! Laozanao mama, hatramin'izao anao tsy avoakan-jareo. Sao dia mamindra variole amin'ny vahoaka hono ianao, sao dia mamindra variole amin'ny vahoaka dia tsy mahazo mivoaka raha tsy efa vita ny analyse. Zagnahary e, alefiko aza zagny e. Dia indesin'ny zanako maty ilay tongotra mivoto. Ity tongotra mivoto ity hono lazain-jareo fa hoe misy variole izy. Oy Zagnahary, maty zazany Zagnahary. Oy, oy, Antananarivo ato amin'ny Gérard Robic izay e. Avoay izay, avoay fa ny zanako efa mantsina mangataka ilay formol izay tsy amen-jareo. Mangataka formol tsy amen-jareo. Zandarme miambina anay. Zandarme miambina anay akato zao zay mivoaka. Jesosy a, arovy ny zanako. Ny zanako efa mantsina ilay zanako tsy asian-dry formol hatramin'izao. Fa maninona ny zanako tsy asian-dry formol? Fa maninona ilay zanako tsy asiana formol? Efa maimbo ilay zaza. Mbola miandry foana ve? Ramose a, tsy manan-janaka nareo. Zanako tsy Stacy e. Stacy ny mama, Stacy ny mama. Avy Tamatave atsika, hody Tamatave foagna atsika e. Tsy maintsy tonga Tamatave atsika zanako e. Io dia foronin-jareo zao io ataon-jareo positif, amizay zareo mahazo laza. Dia ny zanako alevina-jareo ony fa tsy mahazo mody Tamatave dia positif, maty zazalahy e. Zagnahary e. Vonjeo za. Oh, fangina za. Oh, oh.